Isan'ny manampy ireo ankizy velatra sy anana fototra tsara ny fandalovany amin'ny akany fibeazana na ny prescolaire. Isan'ny manome lanja izany ny école Tikotak etsy Alarobia ambony loha izay mankalaza ny 50 taona nijoroany. Tato vaovao an'i Jemima Radaniela sy Mamy Rasoanaivo. Manana tombony ireo ankizy mandalo garabola na prescolaire eo amin'ny fitohizan'ny fianarana izay ataony. Isany manomana sy mamolavola ireo ankizy hiatrika izay fotoam-pianarana izay ny prescolaire sady ny koa manomana ny ankizy ho tsara fototra. Sekoly isany manome lanja izany garabola izany ny sekoly Tikotak Alarobia ambony loha satria tao anatin'ny 20 taona ny sekoly no nilofo namolavola ankizy ho tsara fototra teo amin'ny lafiny ny fanabeazany. Anatin'ny 20 taona dia tena hoe niompana tamin'ny resaka hoe izany prescolaire izany. Ny primaire vao efa taona lasa vao ny manomboka misy ny primaire fa talohan'izay prescolaire foana. Ny antony izany tena ataonay hoe zava-dehibe mihitsy izany ny hoe mifototra iaingan'ny ankizy satria ao amin'io alohan'ny fahaenotona io izany no tena hoe anokafana ny vavatsaina dia ao no amolavolana ao maximum izany ny atidokeliny izany atonga azy lasa matsilo saina rehefa manomboka primaire miakatra izy ka rehefa tsara mivazina ankizy ao amin'ny prescolaire dia mandeha ho azy ny anerina any resultat tsara foana ny erina any. Dia izay natonga aminay hoe alao io ny tena imasoana tena hoe atao masaka tsara atao asina teknika tena hoe anokafana ilay vavatsainy ankizy mihitsy tsy atao ambanin-javatra mihitsy ny prescolaire. Ny hatramin'ny 50 taonan'ny ankizy mihitsy fa misy activité kely araka ny taonany izany araka ny fahaleviazana izany dia mifanaraka amin'iny ilay activité no ampanaovinay azy sy ny zavatra ampianarina aminazy ampitaina aminazy dia iny no manokatra ny sainy avy eo mahatonga azy ho tia karokaroka ho eveille dia mahatonga anazy ho lasa hoe maranitra izany anerina any tena misy efeany be amin'ny fianarana. Manatiny fankarazana ny karafotoan'izy roa ny sekoly Tikotak Alarobia ambony loha ary isy ny hetsika anamarian'izy ireo ny 3 jolay ho avy izao eo amin'izay fankalazana ny 20 taona izay. Hetsika goavana hiarahan'ireo mpianatra ao amin'ny sekoly sy ny mpanakanto Christian Kely izay atao etsy amin'ny kianja maintso nanala mahintsy. Isy ihany koa ny defile sy fifidianana ny omise mistera Tikotak 20:30. Amin'ny 3 jolay misy spectacle izany karakarain'ny ekoly hiarahana amin'ny mpianatra rehetrarehetra dia isy invité manokana izany Christian Kely hiaraka anao hira hiaraka amin'ny ankizy ary efa misy Christian Kely miaraka amin'ny ankizy dia ao anatin'izay hoe fankalazana ny 20 taona izay izany. Tiako ny mihira io kosa ny lohatenin'ny hira ny rahan'ny mpianatra Tikotak Alarobia sy Christian Kely izay namoahana rakikira.